Salamo faha-149. Aleloia! Mihirà fihiram-baovao ho an'Andriamanitra, ny fiderana Azy eo amin'ny fiangonan'olo-masina. Aoka ny Israely hifaly amin'ny Mpanao azy, aoka ho finaritra amin'ny Mpanjakany ny zanak'i Ziona. Aoka hidera ny anarany amin'ny dihy izy sy hankalaza azy amin'ny ampongatapaka sy ny lokanga. Fa sitrak'Andriamanitra ny olony. Ravahany famonjena ny mpandefitra. Aoka ny olona masina hifaly amin'ny voninahitra. Aoka hiopy tsara eo am-pandriany izy. Aoka hisy fanandratana an'Andriamanitra eo am-bavany sy sabatra roa lela eny an-tanany. Hamaliany ny jentilisa sy hamaizany ny firenena maro. Hamatorany ireo mpanjakany amin'ny gadra sy ny olo-malazany amin'ny gadra vy. Mba hanaovany ny fitsarana voasoratra, voninahitry ny olony masina rehetra izany. Aleloia!